Tonga soa daholo zanaka Gasikara mbola ao ve nareo? Resadresaka tafatafa ihany tsika mahakasika an'ilay hoe inona atao mba sakafo tsara atao hohanina rehefa vita ny hatsaritakareo mivady. Dia nanoro zako a tany aloha tany hoe akondro an voankazo tena tsara ho antsika. Anankiray an'i madama, anankiroa an-dramose, zay dia vita. Fa raha ohatra ianareo anankiroa mba hoe te hanao sakafo môlamôla sy tsaratsara, nelah hain'elah Iray taonina ny tafa miala ao anatin'ny vatana elah ao ary ambonin'izay ihany koa elah matetika te hatory ihany koa rehefa vita ilay izy dia mba hisorohana an'izay izany dia manoro anareo izaho hoe mba ataovy teknika hafahafa tsaratsara indray ilay izy izany hisorohana hisorohana ilay izy. Ny antsika moa izany misy ny sasany ary tsy mba ampiana n'inon'inona fa dia rehefa vita dia ao dia rendrika ao dia miaraka matory. Izaho nefa izany mba manoro teknika anareo mba hahasalama anareo mivady aloha. Ataoko anankitelo izany ilay akondro satria roa an-dramose aho dia iray an'i madama. Miampy ronono. Raha manana ronono ianareo dia ronono atao anatiny na koa raha ohatra ka tsisy ronono dia yaourt atao amin'ilay izy raha manana. Tsy voatery hitady ny tsisy koa akory fa aleo hazava ny resaka fa izay misy eo ananana, izay misy eo amboarina. Ao ve? Ka moa ady Hop, zay. Zay. Hitanareo zay dia vita. Adiny firy? Tsy ampy dimy minitra, tsy ampy iray minitra akory dia vita ilay izy teo. Manomana vera amin'izay. Humm! Matsiro! Zay. Sotroina amin'izay ny entana. Dia hanao an'izao dia tsy haintsika. Dia io fotsiny ataontsika ao an-trano ao. Dia manao fiainana dangodango, mampihomehy fotsiny ilay fahazarana. Mba ampio ho antsika rehefa te hanana zavatra tsara, mahasoa. Mahafinaritra dia tsy maintsy ampiana foana ilay kalitao. Rehefa hanao zavatra isika, jereo tsara ny olona rehefa mandeha miantsena dia rehefa miantsena ny olona dia any amin'ilay tsaratsara kalitao no jeren'ilay olona. Fa ny anao na dia hoe mora aza ny zavatra anao ka ratsy be ilay izy na dia eo eo ihany ara, any amin'ilay tsara kalitao ny olona mijery, mividy. Tsara ihany koa izany ilay mba hoe manao zavatra misy kalitao mba mahatsara ny fiainantsika. Zay hoe mazotoa sotroiko amin'izay ny anah dia samy misotro ny avy any an-tanàna any. Humm.